Finaritra e, miarahaba antsika rehetra rehetra indray a tao anatin'ny fandaharana ty an'ny finoana. Ny eto amintsika moa araka ny ambetiteny foana dia fifampizarana, fizarana le izy dia androany a izara amintsika indray a resaka manodididina ny zavatra nitranga tamin'ny voalohan-dohan'ny taona tamin'ity taona ity. Fantatrantsika fa anisan'ny tena buzz be nalaza zany resaka hoe ambomanga, ny kristianina mpandala fomban-drazana miady amin'ny kristianina nandeha be zany zany a tamin'ny fotoana tsy ela dia tsy tena hoe hiditra be ao anatin'izay hoe inona ny an'ny mpandala fomban-drazana mety sa tsy mety ahoana sy ahoana tsy any amin'izay no tiako hifampizarana tsotsotra amintsika amin'ity androandroany ity rasitrakao a fa misy zavatra mba tiako zaraina, misy teny a mba tiako iaingana. Le zavatra nitranga dia tamin'ny fotoana anisan'ny afatra faraparany napetraka Jesosy tamin'ny mpianatra izy tia talohan'ny fiakarana, andro fiakarana osintsika na hoe ascension, i Jesosy niakatra velona tany an-danitra. Dia zao le teny ozy izy i Lioka moa zany no mitantara azy e ao amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany eo ny atantsika an'izay dia ozy izy Lioka zany no mitantara hoe Jesosy ozy izy a namepetra ny mpianatra mba tsy aly ao an-tanàna aloha fa ozy izy hoe mijanona mihitsy aloha a miferany mihitsy zany hoe tsy mahazo mialy eo aloha, tsy mahazo manao na inona na inona, mandra-pahatonga ny hoe tonga ny andro pantekosta. Inona moa le andro pantekosta? Nanaovana batisan-dreo a nazahoany hery zay a vao nasainy a hoe mialy ao an-tanàna amin'izay. Inona moa zany ny zavatra azontsika zaraina manodidina an'izany? Jesosy Kristy a tsy ho resahako raha tsy ilay efapolo andro farany ihany ary, izany hoe ilay izy nitsangana tamin'ny maty. Ity moa zany a tsy ny filazantsara rehetra no tantaran'izy ity fa tamin'i Jesosy Kristy nitsangana tamin'ny maty tamin'iny andro alahadiny nge ka be dehibe koa ny olona maty nitsangana tamin'ny maty niaraka tamin'i Jesosy e, ary hitan'ny olona zany, nampiorikoditra olona zany ary nagaga sy niteraka fahaverezan-tsaina ny olona zany hoe ino ty zavatra mitrangy tia fa raha anina efa maty nefa nitsangana tamin'ny maty dia niriariana andehandeha teny niaraka tamin'ny velona indray. Na dia tsy misy soratra masina milaza mivanta anazy ary nefa dia ny fanekem-pinoana kristianina dia milaza hoe maty Jesosy a dia nidina tany amin'ny fiainatsita dia nitsangana tamin'ny maty indray avy eo dia vao niakatra any an-danitra avy any ozy izy ny aviany tsara ny velona sy ny maty. Tsy resantsika zany iny a fa hoe mistery hoe inona ny nataon'i Jesosy nandritry ny telo andro tany amin'ny fiainatsita. Tsy izay aloha le tena tiako resahana androany fa te ilaza aminareo a zany hoe zavatra tena exceptionnel mialatsiny amin'ny teny vahiny a no niainany reto mpianatra reto nandritry ny efapolo andro ny eonany a tamin'io Jesosy a izay efa exceptionnel. Misy fotoana Jesosy miteny hoe aza mbola mikasika aloha, mbola tsy tany amin'ny rainareo sy ny raiko aloha fa aza mbola mikasika. Dia misy fotoana amin'izay nefa izy a navelany kasika azy amin'izay Tômasy hoe io ary ozy izy kasio a fa matoto izy izy a tsy manana nofo mandra. Eo koa moa zany a dia rany izay teny izay aloha a dia ataontsika fanamariana fotsiny hoe ny baiboly zany Jesosy Kristy tenany a dia manamarina ny fisiny matoto fa tsy resaka an'izay aloha tsika androany fa iverina zany amin'le amin'le contexte teo zany hoe reto mpianatra reto a dia niaina zavatra tena extraordinaire exceptionnel zavatra tena mahagaga mahatalanjona ny ainany a nandritry ny efapolo andro zay a nisehoany Jesosy azy. Akoatra nefa niainany tamin'ny Jesosy mbola tsy nivonoana efa tsy resahana ntsony. Raha ohatra zany raha ny tena marina dia zao hoe vo lasy Jesosy Kristy tsy mitsangana fa niakatra ao any an-danitra dia ny tokony ho izy a ireto mpianatra rehetra dia tokony tonga dia lasa ny azakazaka dia niteny teny amin'ny tontolo rehetrarehetra teny hoe tena iny Jesosy iny mesia
inona ilay nandrasantsika, inona ilay tena zanak'Andriamanitra, izao daholo ny zavatra nataony, lasa miakatra velo any an-danitra nge izy, izay ny vavolombelona izany. Tokony izay izany raha ny lôjika, satria niaina zavatra tena exceptionnel izy. Fa Jesosy nefa dia izao na mipetra azy hoe mijanona aloha, mipetra aloha, mipetra aloha, satria maninona? Mbola tsy nahazo an'ilay hery avy any amin'ny avo ry zareo. Izay fahendrena izay fotsiny no tiako zaraina aminao, amintsika mpino, efa nandray an'i Jesosy Kristy manoloana an'ireny trangan-javatra ataontsika hoe ady eo anelanelan'ny mampifanolana mpandala fomban-drazana sy ny mpivavaka sy ny kristianina. Mpandala fomban-drazana ireny fa mbola ho avy koa ny tena satanista, mbola ho avy koa ny zavatra hafa rehetrarehetra sy ny mpino kristianina zany. Ny fahendrena tompoko dia manaraka ny teny Jesosy io. Rehefa tonga aminao ilay hery a, izay anao vao mitsangana. Inona ny antony? Rehefa mbola tsy ao aminao ilay hery, ahatonga anao zanak'Andriamanitra zany, ahatonga anao anana hery, omba hampamantarana amin'izay zavatra ataonao. Tsy inona rehefa misy an'ilay hery ianao, rehefa tsy ao aminao ilay hery a, dia olombelona normaly ianao. Raha olombelona normaly ianao a, tsy mahavita miady amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Ireny ny fahavalo. Ny fahavalo ny mpino dia tsy ilay olombelona manao skidy ohatra, na miantso fanahy ratsy, na miantso tromba ohatra, na olona manompo sampo ohatra. Tsy ireny olombelona ireny ny fahavalo, fa ny fahavalo dia ilay fanahy ratsy eny amin'ny rivotra izay mitady hanapaka ary miditra manapaka mihitsy a ny olona izay a tsy manana an'i Jesosy Kristy. Ka raha mbola tsy ao aminao ilay hery, mipetra tsara. Raha mbola tsy nitafiana ny hery avy any amin'ny avy ianao, dia mbola nofo aman-draha eo, dia tsy afaka hiady amin'ireny mihitsy satria ireny a tadidio tsara. Fananana ny toerana ambony tao amin'ny lanitra ny lehiben'ny satana rehetra, Lucifera hozitsika. Manana fahefana zany. Ambarany apokalipsy mihitsy hoe lozanareo ry tany, fa nampidinina ao aminareo izy izy, ny devoly sy ny momba azy rehetra ary miaraka amin'ny atezerana lehibe. Dia tadavinanao ino atezerana lehibe io? Jesosy tena ny arany teny hoe devoly tsy ho avy raha tsy andringana, amono, andrava. Dia ianao ve amin'ny nofa mandra anao dia eritreritra andresy devoly ianao? Tsy mandresy devoly ianao raha nofa mandra. Raha titra fotsiny ny ilazanao fa manaraka an'i Jesosy ianao dia maty ny devoly amin'izany ianao. Ary ny asan'ny apôstôly io any tantarany momba an'izay mihitsy. Valiany devoly izy hoe fantatro Paoly, fantatro Jesosy fenao mba izy. Rehefa tsy mbola manana ny hery ianao dia olombelona nofa mandra, dia afaka vonoany devoly ianao, afaka matin'ny devoly ianao, afaka resiny devoly ianao. Fa rehefa aminao kosa ny hery sy ny fahefana, rehefa nomenanao kosa ny hery sy ny fahefana, dia omba hampamantarana ny ataonao. Ary tsy misy andresy anao satria izay momba anao a dia mahery lavitra noho ny satana sy ny rehetrarehetra. Izay fahendreny izay no mba tiako hifampizarana ho antsika. Tsy miresaka zany any amin'ny mpandala fomban-drazana, tsy miresaka ho an'ny omby asy, tsy miresaka ho an'ny olona manana trombo sy miantro trombo, tsy miresaka amin'ireny a, fa miresaka kosa sy te hizara ho an'ny olona izay milaza fa mino an'i Jesosy Kristy. Aleo re manaraka ny fahendrena izay napetraka Jesosy tamin'ireto mpianatra reto hoe aza miroso mihitsy aloha raha tsy efa azo antoka fa momba anao Jesosy, satria ny fahavalontsika dia tsy nofa mandra mihitsy fa fanahy ratsy eny amin'ny rivotra sy ny fanapahana tena misy royaume izany, izany ao amin'ny devoly izany. Dia mila manana herintsika vo afaka amotika sy androdana ny asan'ny devoly zany. Ka ny tokony ataontsika rehetrarehetra dia ataontsika izay azahoana anio hery io aloha, izay ntsika vao mitsangana, izay ntsika vao miteny, ary ny asa anisany nandrana antsika voalohany indrindra dia hoe izay mino a ny asa tokony ataony koa, ary anao asa lehibe noho izany ary izy. Ny asa ataon'i Jesosy dia izao izy raha sanatra hiala amin'ny tany, hitaona ny olona rehetra anatona, andao avondrona ny hery ho amin'ny fitaomana ny olona rehetrarehetra anantona an'i Jesosy. Fanampony fotsiny ny amin'ny resaka fiangonana, fanampony fotsiny ny amin'ny resaka fombafomba, fa ny fanatona ny olona an'i Jesosy, fandraisana an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy tompoko, izay ny mission an'ny olona mino rehetra, tsy ny olo tsy ny pastera rehetra, tsy pastera irery
azafady tsy ny mpiandry irery azafady tsy ny mpitory filazantsara irery fa ny olona izay mino an'i Jesosy Kristy a dia mila manao ny asan'i Jesosy Kristy a mitona ny olona rehetra anantona an'i Jesosy Kristy manaraka ho azy eny ny ady amin'ny mpandala fomban-drazana manaraka ho azy eny a ny ady amin'ny omby asiny rehetra rehetra izahay tao anatin'izao asa fitoriana tao izao a dia fimbedebe mihitsy ary mety mafantatra na mety mieno an'izao ary ny olona izay nanao an'izany satria ny sasany tsy lavitra eto a dia hoe tena hanao asa fitoriana dia iny izy tonga eo andrava tsy andrava ara-nofo a satria fantany koa nge fa tsy ara-nofo ny ady atao fa ara-panahy ny ady atao dia homaniny daholo a ny fiadiana ara-panahy rehetrarehetrarehetrarehetrarehetra avy any aminy any anoerana n'la asa fitoriana tsy hitranga fa ny zavatra mahafaly ary ny zavatra nampahery a dia zao ny fiadiana rehetra voaforona namelezana anay tamin'izany fotoana izany a dia tsy nisy nambinina fa notoriana sy voatory tamin'n'olona foana hoe jesosy a no mila inona vovovonjy dia andeontsika iombona ao anatin'izany a fa izay a no heverinay fa ilaina sy andrasana amintsika rehetra mpino dia mahereza indrindra mba tsy holany andro anaty ady hevitra tsy mahavokatsoa tsy miteraka vokatsoa any a fa dia nifantoka kosa amin'ny asa famonjena dia ny fitoriana ny filazantsara mahereza indrindra tompoko a dia samio tain'andriamanitra.